Mbola tsara antsika jiaby e. Bonjour tout le monde, akory anareo agny. Bonjour, bonjour. Ino vaovao aminareo agny? Mbala tsara antsika jiaby amin'ny Facebook ty. Voilà. Ino vaovao aminareo agny? Koragnanakahy ty mikasiky publication nataoko maraindraigny igny mikasiky Sanosy, un jeune guinéen. Donc partagenareo live ty fa izy ty mety mandalo amin'ny tsy haiko lehilahy igny fa mety possible koa zegny mety mandalo amin'olo hafa zegny zay raha tiako ambara. De partagenareo live ty azafady. Mbala tsara antsika jiaby, merci de se connecter. Za nivola hagnano vidéo nakahy tamin'ny 10 heures, mais malheureusement des fois rendez-vous amin'ny gynéco aby ty c'est pas comme on veut. Niany ty misy retard, donc tsy ela fo naviako an-tragno, les amis. Maro nareo magnontany za déjà est-ce que za regninareo? Za koa tsy regninareo tsara volagna fa tsao za micommence vidéo nakahy de ah tsy regny anao to hoe mitôtatôta pour rien, c'est pas la peine. Bonjour Armela. Maro zegny anareo nagnontany ino ma raha mandalo amy tsy haiko lehilahy ty, amy Sanosy, un jeune guinéen. Nipublieko satria d'un côté za malahelo situation anazy, d'un côté za mba micomprendre koa zegny le viavy zegny. De azavaiko aminareo eto ho an'ny maro olo tsy naharaka ino zegny raha mandalo. À savoir que tsy haiko lehilahy igny zegny nagnano clandestin zegny nidriky en Amérique. Ok? Donc zegny atsika zegny hagnano courant globalité edy e, nin'olo jiaby satria maro olo zegny tsy mangala conscience des fois zegny raha atao zegny mampisy conséquence be zegny amin'ny fiainana. Maro zegny olo mbola tsy tonto tsara amy raha karaha zegny. Ah, merci Ali. Merci aminao mba miconfirme hoe maheno tsara e. Magnontany zegny eto agnatin'ny une heure de temps tsisy olo avy mamaly. On dirait même anareo ndeha gnefa hiconfirme aminakahy koa anareo maregny za oa tsy maregny za. Merci Bless. Bonjour Bless Artina. Merci me confirme hoe regninareo tsara za. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ke tsy haiko lehilahy zay zanakan'olo misy vola Guinée ao. Histoire mandalo antsika mivolagna zao ty. Izy navolognoaly an-tanindrazagna, voilà hita iny publieko taminareo igny. Donc izy zegny misy la famille misy vola. Oui, on va dire la vérité. Babany olo très très puissant. Fa hitanareo ndraikindraiky des fois zegny tsy midika olo be anao misy vola ke malalaka zegny lalagnanao andeha andafy. Maro volaniko raha tiako koragnina amin'ny publication nalefako aminareo igny satria maro anatra mety alaigna agnatin'izy igny ao. Naro nareo nivolagna hoe ah miambigny live nakahy ty hoe misy nino ino raha mandalo amy tsy haiko lehilahy ty. Za nagnano hoe courage mon frère, parce que d'un côté raha nandalo aminany mampalahelo, d'un côté za comprendre la victime en tant que femme. La famille nany volaniko teo misy vola Guinée satria guinéen tsy haiko lehilahy le jeune Sanosy. Mais volaniko, mais tsy midika olobe anao misy vola ampodiko ndraiky ke lalagna andeha andafy ke visanao zegny tsy maintsy accepté. Non, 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 non. Zegny naviany tsy haiko lehilahy igny nalefany olobeny. Nalefany olobeny izy boaka amy tanindrazanandreo nitsaka nandeha en Amérique nagnano clandestin jusqu'à izy tafiditra en Amérique. Tandrignesanareo tsara, jusqu'à izy navy en Amérique tsy hoe moyen tsisy aminazy ampodiko ndraiky fa tsy midika babanao misy vola, mamanao misy vola ke visanao automatique ah accepté amin'ny ambassade wala amy consulat. Azonareo raha tiako ambara. De nitadiavagna lalagna karaha igny izy nefa tsy haiko lehilahy tsy tokony hijaly amy tanindrazanandreo agny satria olobeny misy moyen. Hitanareo tsara katikaty maventin'olobeny navy nandeha nitseneza l'aéroport hoe tsy tokony olo hijaly izy fa izy zegny mba tia andeha hagnano fiainana ailleurs. De nandalo karaha igny ny nataony satria izy mba tia andeha hagnano fiainana anany. Izy zaraiky quelque part tafitsaka izy jusque izy navy an'Ameriky tao izy tafiditra amy fitiavagna izy. Izy ambaratsika zegny e, fitiavagna io misy mamono, misy mamelogno. Je suis la preuve vivante. Za hitanareo, expérience vécue. Za nisy fitiavagna tsy haiky amono za, mais izy tsy nafaty za. Donc fitiavagna ndraikindraiky revako aby mamono, mamelogno, mamono sady mamelogno izy. Fa anao tsy haiko viavy ty, entre guillemets, tsy haiko viavy ty tanàna raiky amy tany naviany koa. Azonareo raha tiako volagny, tanàna raiky amy tany naviany. Donc tsy haiko viavy ty zegny fa tany Amerika tao, fa tany Amerika tao tsy haiko viavy ty. De ireo zegny niaraka tao, ireo niaraka, tsy haiko lahy ty tafidriky fitiavagna amy tsy haiko viavy ty. Mais misy erreur nandeha nataony lehilahy ty. Ino erreur nataony lehilahy ty? Ireo misongo nandeha ny filmeny tsy haiko lehilahy ty. Azonareo koragna, ireo nisongo le raha nataondreo tagnabon'ny fandriagna, nandeha ny filmeny tsy haiko lehilahy ty. Arevanareo tsara histoire fa tsy ampodiko indroa azafady tompoko lahy sy tompoko vavy, fôtony maro anareo mivolagna zay tegnaraka live-nao mahay fa zay matetiky tara. Ino ma tsy activenareo notification? Merde, à la fin a mba tsy hataranareo zegny amle raha karaha io kokoa. Fa nagnano karaha igny amindray, nifilmeny zegny le songondreo, le songondreo nifilmeny raha nataondreo zegny intimendreo, nifilmeny tsy haiko lehilahy ty. Ke nisy problème reo raha tsy haiko viavy ty, de reo nisaraka, reo nisy problème, reo nisaraka. Fa le problème amindray, le tsy haiko lehilahy ty zegny niharcelé le tsy haiko viavy hoe karazagna tsy niaccepte izy amle hoe fisaragnandreo. De lasa nindesiny tsy haiko lehilahy ty zegny amy côté hoe babako olo puissant, patati patata. Izy koa nimenimenaseny zegny tsy haiko viavy ty hoe anao izy karaha ty, babanao izy gadraiko maro feky koragna nataony. De koragna ty amindray zegny tsy hainy fa hoisy conséquence be taminazy. Déjà erreur be nataony, nalainy vidéo ty, nandeha nalefany amin'ny babany tsy haiko viavy io. Comment est-ce possible anao nandeha nisongo viavy, ny filmenao, après alainao koa vidéo igny, fôtony anao meloko amy tsy haiko viavy io, fôtony anareo fa tsy fagnaraka, nandeha nalefanao amy babany? Ino amindray raha nandalo latsika amindray? Plainte tsy haiko viavy ty nidécide nandeha niporter plainte contre izy, à savoir izy mbola en Amérique agny, mbola tsy endriky misy papier. Conséquence ny raha jiaby io tsy nidiniany. Voilà, navy amin'ny tribunal ireo nagnambara izy zay magnamianao choix noho nanolo tsisy taratasy. Arevanareo tsara histoire ty volaniko, ampodiko ndraiky: soit anao magnano 13 ans de prison amy territoire américain, soit anao mipody amy tanindrazananao. Est-ce que regninareo tsara? Amin'ny acte nataony zegny, amy le raha nataony tsy mety zegny, de noho ny la famille any misy moyen. Ampodiko ndraiky, ireo nikarakara nodiany, nikarakaraindreo raha jiaby jusqu'à bienany jiaby izy nody zegny. Navian'ny publication publieko taminareo igny hoe izy nitsainan'olo be mihitsy mama hitanareo mitomoagna ankilanany igny. Zay volaniko aminareo, nareo koa misy la famille manjary, c'est un bon allié la famille nao koa. La famille manjary anao, vraiment misentira fa anao zegny misy olo mety ankignanao izy koa la famille nao manjary. Tsy la famille toxique volaniko zegny, tsy la famille poison volaniko zegny, fa izy koa la famille nao la famille manjary, la famille soudée, anao koa na misy problème anao matsapa fa anao tsy very, ireo tsy maintsy eo mitsainanao, ireo tsy maintsy eo misoutenir anao. Mais erreur est humain zegny. Aviany za magnambara anareo eto hoe za mahinakinika le situation tsy haiko lehilahy satria erreur est humain, erreur est humain. Maro olo mivolagna hoe fanaoko izy amy commentaire agny, fanaoko izy a i tsy tokony mandeha magnaraka karaha io, mandeha amy pub mandeha. Oui, c'est vrai, je suis d'accord avec vous, tsy tokony nataony, mais les conséquences zegny tsy tsapany zegny le conséquence ny raha nataony andeha ho lavitry be karaha igny. Voilà, igny zegny raha tsy nampoiziny amle situation, les conséquences nazy tsy nampoiziny ho avy grave be karaha igny zegny le raha. Maro amindray zegny olo mivolagna hoe ah, nagnino izy koa tsy nalamindreo entre ireo, hoe nahitana solution hafa que nandeha nitory? Pourtant ireo olo a olo tany araiky naviagna. Za magnambara anareo zegny ndraikindraiky, olo tany araiky navianao andafy aty ivelany, Europe ou autre, ireo mihitsy tegna ny enneminao numéro un. Alevanareo agnatin'ny cahier volagna anakahy zay, fa c'est la stricte vérité. Anareo magnantegna ndraikindraiky fa oh, olo iarako any ivelany zay tany araiky naviagna io, tsy possible andeha hagnano za raha ratsy. Non, matetiky olo iarahanareo, anareo tany araiky naviagna, matetika igny olo enneminao numéro un, mavita mandatsika anao agnatin'ny lavaka jusqu'au fond du trou. Fa raha zay mbola tsy takatra jerin'olo koa tsy lerareo fa voa ireo micomprendre. Oui, c'est possible, c'est possible ireo nagnano koragna à l'amiable noho ny nagnino lehilahy ty olo tsisy papier, raha zay hainy tsy haiko viavy ty, donc tsy haiko viavy ty fa nahay le point faible anazy. Est ce que azonareo koragna fa hainy le point faible ny tsy haiko lehilahy ty, hoe le tsy fisian'ny taratasy any Amerika agny? Efa hainy le raha, fa izy amindray mahay hoe fa lalàgna hainy fa raha karaha zegny, c'est tellement un délit. Donc izy tsisy pitié tamy tsy haiko lehilahy ty izy, fa tsy micherche à comprendre hoe hagnano fagnaragna ô hagnano fagnaragna. Azonareo koragna ino amindray raha nandalo agny? Raha volaniko aminareo hoe misy olo tany araiky aviagna aminao tsy midika mankaty anao hoe ke tsy andeha hagnararatsy anao. Ino amindray raha mandalo le vidéo ty zegny koa nalefa ny tsy haiko lehilahy ty tamin'olo be ny tagny direct, tsy haiko viavy ty nagnova version nany hoe fa a naolany tsy haiko lehilahy ty zegny izy, nefa apparemment, d'après les informations, lehilahy ty tsy nagnologna izy, fa reo olo tegna hoe niaraka, tegna hoe olo niaraka. Donc tsisy hoe question de nagnolagna, fa juste les questions ny partage vidéo intime ndreo. Za misy raha ambarako anareo niany, anareo ma mbola tsy vola anareo midonia ty amy 2025 ty, mbola magnano vidéo intime hein, alefa amin'olo magnano vidéo intime. Ah, parce que anareo olo fivadiany, anareo mihevitry fa tsisy andrany a tsisy andrany anareo isaraka. Azovy magnambara anareo zao, magnamenareo garantie fa anareo zao ndraiky olo iaranareo nagnano vidéo intime, vidéo ny songisongonareo, ke tsisy andranareo isaraka. Azovy nagnambaranareo zegny? Azovy han jusque leranareo fa agnatin'ny problème amindray, asa hoe namagna ny vadinareo sa tsy natanty hoe nareo nisaraka io amindray, raha jiaby miboely igny amindray latsaka mandeha magnao chantage izy io. Conséquence des actes. J'en suis sûr que au jour d'aujourd'hui tsy haiko lehilahy io miregrette acte nany, mais c'est trop tard. On réfléchit avant d'agir, miréfléchir ela antegna alohan'ny magnara. C'est vrai que des fois fisarahagna io, ça fait mal, mais quand tu prends du recul, anao mandiniky, des fois tu te dis: bon, zay mety nisaraka, fa mety nisy raha natoa zay nisaraka ao dikany, natoa zay tsy fagnaraka ao dikany. Za ty boka farany olo magnano logique-ndraha azonareo zegny. Za zegny olo malaky magnano conclusion hoe za tsy mankalagy en fait amy fiaignananaka, et puis j'ai plus le temps hoe andehana amy tambolo ankatia. Za, je suis arrivé à ce stade là za fa navy amy stade hoe zaho fa tsy manambitamby olo andeha ankatia za. Donc. Izy koa anao agnatin'ny fiaragna fa hitanao fa tsisy raha zegny mitana fiaragnanareo, n'insiste pas, n'insiste pas. Ary zaza zegny tsy mahatana vadiagna. Lasa problème be mitsaky lehilahy ty le raha. Azonareo zegny? Maro amindreo zegny mivolagna hoe le communauté entre reo guinéen, oui, tsy tokony nagnano koragna zegny reo fa tsy direct lasa nitory la satria tsy haiko viavy io mahay lalàgna. Un raha karaha zegny, c'est puni par la loi. Izy fa tsy nijery hoe ah na zay tany araiky naviagna, non, izy fa tsy raha nijireny fa raha tiany atao nataony. Antegna tsy agnamezitsigny satria egninany le vatagnanany ny publiena ary nalefa amin'ny olobeny. Mampamenatra raha karaha zegny, surtout nalefany amin'ny olobeny, olo niteraka izy zegny. Raha grave amle histoire azonareo zegny naviazigny publieko aminareo agny igny hoe igny lomoaly zegny ireo niaccueillir izy mimpody an-tanindrazagna anazy. E raha raiky ambarako anareo, hanitra maro mety aleoko agnatin'ny video igny hoe voalohany indrindra hanitra afaka ameko anareo aminany igny lesa anareo misy raha ampidiriko agnatin'ny poche sareko e. Misy hanitra maro mety ameko anareo amy video igny. Za tsy farany olo misy jery na koa za tsy farany very jery, je suis le juste milieu. Nareo tsara nahita za tagnatin'ny réseaux sociaux ty ke ko za misy ty, ko za parary, ko naka. Je reste humble. La vie, hein, c'est comme ça, ça tient qu'à un fil. Agnatin'ny fiainana ty tsy mety agnanaova ke za ty e farany raha tsy mety. Restez humble dans la vie et restez humain. Na hoe c'est vrai que amizao fotoana zao maro olo fa tsy hoe humain, fa tsy hoe mahay mahinakinika olo. Au contraire, olo magnampy anareo koa mbola avy koa ndraikindraiky hoe voilà, magnano ty na ny tsara nataonao adigna. Voalohany anitra hitako agnatin'ny video igny, tsy midika anareo fivadiany tany araiky naviagna ke olo igny tsy andeha agnara-tsy manjary anao ny tany ivelany aty. Maro olo robatin'ny la loi io cerveau-ndreo, maro olo robatin'ny la loi io cerveau-ndreo. Voalohany indrindra, surtout viavy très protégé andafy ity, donc matetiky izy io utilisendreo ho an'izay magnano izy pour arriver à leur but, à leur fin. Misy lera vadindreo tsisy défaut, misy lera olo iarahandreo tsisy défaut, exemple amiako zegny, mais tellement la loi est de côté des femmes, raha zegny haintsika jiaby, maro viavy mi-utiliser ça contre leur partenaire, soit contre olo iarahandreo karaha io. Donc faites attention. Tsy midika anareo tany araiky naviagna ke ah non, io olo zay olo tany araiky naviagna izy micomprendre situation anakahy, non. Tsy maro olo fivadiany ke na partenaire anao comprendre situation anao. Maro andafy eto aty ivelany, ataoko exemple, maro misy olo iarahana tsy endriky misy papier agnanaovandreo fitorotorognana satria mi besoin ndreo andafy aty, fa andafy eto volaniko zegny efa andafy eto, asa hoe tafidriky eto clandestin, nahita lalana tamin'ny ty mbola nord, satria zo ty efa sarotro fidirana aty ivelany ty. Za volagna côté la France, la loi est très dure, bengue est dur, la loi na e sarotro. Donc misy rô tafidriky eto tombe amy viavy a mbala tsara nareo jiaby navy tafara, tombe amy viavy maefa izy tsisy ino faiblesse nany, izy tsisy taratasy. Anao koa volaniko aminareo zegny midriky eto anao tsisy taratasy manjary faiblesse numéro. Nisy appel nidriky za teo igny, za nisy appel nidriky, c'est pour ça coupé hely hoe azafady. Manjary faiblesse nareo numéro un nareo koa nidriky eto tsisy papier, hain'olo iarahanareo na namanareo akaiky izy koa mahefa anao nidriky eto tsy tamy taratasy anao fa faiblesse nao numéro un igny amindreo, fôtony haindreo fa anao zegny quelque part mbola tsy en sécurité. Anao koa nitsendriky misy papier ty ivelany, tu n'es pas en sécurité. Volagna zegny ampodiko ndraiky eto niany. Tu n'es pas en sécurité. Le jour que anao en sécurité, anao misy taratasy amy tagnanao, peu importe le taratasinao, na hoe nationalité na hoe carte de séjour, l'essentiel anao mila misy taratasy avitanao miaigny librement, minimum ça. Satria maro olo mivolagna: "Ah, liberté en Europe, c'est le permis de conduire." Mais vous êtes bête, en fait. C'est moi qui dis, mais vous êtes bête. On peut pas dire que la liberté en Europe, c'est le permis de conduire. La liberté en Europe, c'est ton papier. Ton papier. Tu n'as pas de papier, tu n'es pas libre. Vous pouvez dire tout ce que vous voulez, il n'y a pas de débat. Anao koa tsisy taratasy navitanao miaigny en paix, je dis bien en paix, ça sert à rien. T'es comme si t'es en prison. Hainareo dikany olo agnatin'ny prison? Anao zay tsy agnatin'ny prison migadra, fa anao karaha agnatin'ny bulle. Hitanao, anareo agnatin'ny bulle, ça veut dire que anao agnato ao, mais situation anao tsy stable. Anao zegny lasa hoe karazagna un peu fragile zegny anao. Maro zay olo manjary magnambanimbany anao tsy magnisy fôtony anao, satria haindreo anao tsisy taratasy, anao hébergen'olo, anao zegny profitendreo agnatin'ny tragnondreo. Situation maro afaka volagnitsika eto amy raha karaha zegny, maro ary maro olo victime ny raha zegny mitaraigna aminakahy aty matetiky. Mais malheureusement, za tsisy raha afaka atao amizegny, parce que ireo olo mandray anareo agnatin'ny tragno efa mahay fa anareo tsisy taratasy, fa haindreo fa faiblesse nareo anareo tsisy taratasy io zegny, fa haindreo le point faible anareo. Volaiza mivolagna ke: "Ah, liberté en Europe, c'est le permis de conduire." Non, avant que c'est le permis de conduire, c'est votre papier, taratasinareo voalohany. Anitra hitako amy vidéo igny koa, mivolaiza atsika viavy ndraiky ty fagnanaovagna vidéo filmegna ampisongoagna io koa anitra ho atsika viavy. C'est vrai que agnatin'ny fitiavana anareo lova anareo zegny hoe a anareo magnano tsy anareo anareo zao mavita migarantira fa anareo tsy ananareo saraka ndraiky lehilahy igny, anareo mavita migarantira raha karaha zegny. Non, anareo tsy mahavita migarantira raha karaha zegny, de lasa mandeha problème be le raha amina mare. Firy hitantsika zay teto a? Firy jusque amin'ny artiste mbola teto fo hita teto raha karaha zegny zio. Tokony volezagna zegny anitra hita koa amy vidéo ny partageko aminareo io, côté tsika viavy volaniko zegny, parce que tsy kilakila olo mazaka fisarahana zegny. Samby olo amy dose nitondrany fisarahana io, samby olo amy dozinany. Misy olo mitondra fisarahana dans la normalité, misy olo mitondra fisarahana dozinany agnabo, miexagère izy amin'ny helokonazy, manjary hoe raha izy koa anao hainy fa misy egninao mibongona agnatin'ny rabenany agny, de lasa alainy barakanao zegny. Asa azonareo raha tiako aviagna sa tsy azonareo raha tiako aviagna? Abako anitra fahatelo hitako amy vidéo igny ndraikindraiky, les amis, raha ambarako anareo zay raha marigny, fa na hitanareo tsy marigny izy tsy haiko, fa aminaka manokana izy koa anao fa navy nipetraka tandafy nampodin-janahary, quelle que soit la situation anao nampodina amy tanindrazana anao, accepté. Na toa anao fa nahita tany ivelany mbola nisy raha nandalo aminao, anao nampodina amy tanindrazana anao, mety aminaka mandiniky mety tanindrazana anao io agny mety ahitanao tegna anjaranao, fa tsy aty ivelany. Misy ne olo mihevitry fa c'est obligatoirement l'Europe ahitanao hoe le karakory ty ahitanao hoe chancenao. Non, tsy forcément aty ivelany. Fa anao koa ndraiky hoe nahita hoe opportunité, raha tiako volagny opportunité, asa na vadiagna, asa hoe na asa hoe na je sais pas moi, arakaraka samby olo boka amy situation anany izy koa anao hita opportunité, lalagna hafa zegny. Fa des fois c'est pas forcément l'Europe qui peut te donner vraiment quelque chose de ta vie en fait, pas forcément. Fa anao koa fa taty io, fo nisy lagigny-ndraha nampody anao Madagasikara wala ny hafa, faut dire seulement alhamdulillah, c'est que Dieu même mety possible Zagnahary mivolagna fa mety chance-nao amy tanindrazananao fa tsy antany ivelany agny. Fôtony nina avia za mivolagna zegny, tsy haiko lehilahy koa misy olobe misy vola e, han hay la famille nany olo misy vola, et pourtant izy mbola tia andeha antany hafa pour faire sa vie. Mais erreur est humain zegny. Avy za vogna aminareo, za tafagnano courage amin'ny histoire anazy, parce que tsy hoe za d'accord amy raha nataony, non, mais au moins maintenant ça va lui apprendre à réfléchir alohan'ny magnano raha. C'est normal izy ny accepter: ah, za préfère ody amy tanindrazana anaka plutôt que andeha hagnano 13 ans de prison. 13 ans de prison, c'est beaucoup. Anareo diso lalana, anareo koa mandiniky fa oh, za manambady olo boaka amy tanindrazana raiky aminaka ndafa aty ivelany ke a itsy tsy asaka hagnano za raha ratsy. Firy olo eto mikaiky za a vadindreo an-tragno fo mikaiky polisy amindreo, firy? Et pourtant roe samby baka Madagasikara agny. Firy volaniko aminareo zegny, na lehilahy na viavy, surtout viavy, presque viavy anareo tia magnano toetro aty. Za nany tsisy solidarité aminareo le nytany poanipoany. La plupart nareo, anareo koa fa tahita olo hafa tianareo legna a Madagasikara, ahitanareo défaut le lehilahy an-tragno igny matetiky. Raha zegny ataonareo, preuve à l'appui, magnano ahitandreo problème lehilahy an-tragno igny, misy andeha angalagna araiky agny. Na ino ma koa anao tsy misaraka soma tranquillement, mama tsara hein, ah mama tsara e, nagnino ma anao tsy misaraka tout simplement hein? Anao amindray mandeha mangala araiky tianao, fa nareo magnano mikaiky polisy zany popony za zegny hoe, nefa misy lehilahy tsy mitosy tagnanay ireo. Mais comme ils savent toujours que la loi aty ivelany presque côté de viavy zegny, raha mampangengena viavy aty ndraikindraiky, parce que la loi est trop de leur côté. Izy io ndraikindraiky misy ny mahatsara izy, misy ny maharatsy izy. La loi trop de notre côté, nous les femmes là aty ivelany. Zany any tsisy solidarité aminy. En tant que femme, je vais parler comme un être humain, je reste, za tsisy intérêt na lehilahy na viavy aleako, fa je parle neutre, y a pas de division niany. Mampabe alohan'ny viavy ndraikindraiky lalàgna de leur côté andafy ty hein. Vraiment grave ino problème nareo nino hein? Ah, lalàgna eto de notre côté, oui, c'est vrai, na lalàgna de notre côté hein, anareo magnanaova raha sahaza koa nareo tody lahy nanjary. Misy koa lehilahy aby manjary e, misy ro karaha hitako normaly anareo mihitsy ivogna: ah, izy mandeha miasa izy zegny hoe izy mirikarika. Anareo tsy nahazo araiky mipetrapotsiny mbola ahitana défaut somary ka navy nisy araiky ivogna taminaka le viavy zay tsy nipopony. Anareo koa ny mihevitra za tsisy contact lehilahy mandeha aminaka ty. Maro vadinareo, maro aminareo magnaraka za io, maro magnano jery mondroka anareo viavy magnaraka za io, maro vadinareo mitrehitre aminaka ty, maro amin'ny vadinareo. Anareo boka mahay mikaiky za, nareo mahay micontact za. Lehilahy nareo ma tsy mahay micontact za koa magnamia version ndreo a. Misy anareo tellement mitady lehilahy miala agnatin'ny tragnonareo jusqu'à egninareo nitrekinareo miriba, alainareo lohanareo, vangoanareo amy varavarana, après miboaka lio ataonareo kahenareo amindray police. Mais vous êtes malade, ça va pas dans vos têtes. Ino mentalité karaha zay? Et pourtant olo samby baka Madagasikara. Adosoa agnatin'ny lohanareo ke zay ty olo samby baka Madagasikara, fivadiany ke tsy possible izy ty andeha hagnano raha ratsy. Za diso lalagna anareo, ennemi nareo numéro un. Matetiky olo tanindrazana raiky aminao vadinao, matetiky numéro un enneminao, fa izy mbola tsy hitanao tout de suite là. Ary zo koa ne matetiky olo iaranareo ataonareo vady alainareo boka Madagasikara avy aty io, matetiky koa ne ndraikindraiky zo le raha avianareo ndraikindraiky mivadika aminareo koa des fois, le fait que iaretandreo fa raha andalovandreo agnatin'ny tokantrano, miaritry reo une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois, ndraiky mandeha 10 fois reo miaritry jusqu'à l'eau qui a fait déborder le vase. Vraiment grave, grave. Ya anareo koa fa tsy haiko edy ka koa ataoko za koa. Franchement, misy lera koa za lasa diniko hoe io marigny volaniko, marigny volagna ny hoe oabolagna hoe olo samby ola mijerinazy. Anareo ny koa fa nanambady zeny, anareo ny tsy forcegna a, tsy forcegna hoe a nangala olo igny sa nanambady gasy karaha anareo sa non, pas du tout. Tanao io misy commentaire io a anadany voatoriny viavy nagnafitra izy. C'est parce que maro amy viavy aty hitako de plus en plus miprofite de ce système, et pourtant malheureusement ce système midéfendre viavy. Maro olo joby miprofite zo pour foutre leur mari dehors, magnary vadindreo an-tany eh, tsisy valise, tsisy saka abakoa, filmendreo, alefandreo amy réseau: "Voici dehors, quitte chez moi." Anareo koa ta Madagascar, est-ce que vous allez faire ça? Exemple amiako zay izy koa tsika io tantanindrazana ta, est-ce que vous allez faire ça? Vidéo naka ty mety tsy tianareo, mais je suis pas votre camarade de là à là. De là à là, de 1 mètre à 1 mètre, je suis pas votre camarade. Fa maro anareo magnano toetro, maro anareo magnaraka za magnano comportement karaha zegny, comportement malsain, jery montrika anareo tsy megnitra, masaky mandeha mamaky lohanareo mivaravarana après pour dire que non, lehilahy io nagnano zo taminaka, lehilahy iny fody ary tsy mahazo misapproche nareo, parce que matetiky zegny aty ivelany izy koa zegny lehilahy iny miaccusenao, matetiky mahazo interdiction de rapprochement. Ça veut dire que tsy mahazo mifankarikitra amy viavy igny eky. Aminareo amindray hegny eo amindray mandeha magnafitra raiky tianareo igny, anareo koa nafaka magnoatra lehilahy. Encore quelqu'un m'appelle, faut me laisser respirer, pardon, là je suis en train de parler, merci. Anareo koa nafaka magnova partenaire e, mais ataova amy lalagna mazava. Ah, za ty saraka e, za misy olo hafa tiako, tsy problème ne zegny fô io hitanao tompony fo migidy fônao niany anao mahita olo hafa tianao io, problèmenao io ninao ndraiky olo tianao, fa tsy anareo magnano mivolagna: "Ah, za ty misy olo tiako agny." De izy navy nambariko anareo ny exemple zegny, navy nambariko anareo teto exemple, navy ny tsy haiko viavy ny contact za boka ta La Réunion tagny koa, azonareo ono nivolaniko teto raha zegny, mbola mipodiko eto koa niany izy ny jouer la femme, hein, femme battue, hein, zegny hoe patati ho izy taminaka jusqu'à zany kaiky jusqu'à ta La Réunion ny contact assistance sociale. Qu'est-ce qui s'est passé au final? Namian'ny assistance sociale tragno izy zay karaha tegna mabe loha, mabe loha koa lohan'ny viavy matetika aty ivelany. Za tsy volagna viavy gasy fo, fa viavy jiaby boka à l'étranger, surtout atsika joby ty koa tegna roboka an'izegny kofa misy problème amy tokantragno igny a, ma ah, za hiala e, mahazo tragno. Miagnatragno ary ndraiky tsaiky igny a hainareo, nareo fa mahay zo anareo profite le système, mais système aujourd'hui, tellement la loi niova, vous allez souffrir dans ça. Tellement la loi niova, vous allez souffrir dans ça. Anareo fo ienjeny jerinareo io. Tsy haiko viavy ty fa maka za misy problème, za patati, za patati, jusqu'à za nikaiky tagny za allô, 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 nagnazava izy, nahazo tragno izy, nahazo tragno koa fa nahazo izy, déménage ndraiky zanany. Quelque temps plus tard, même pas un mois, regardez-moi ça, malhonnêteté là jusqu'à niany kine za tam e zagnahary e. Za tamizegny karaha misy raha mivolagna aminaka indao zava statut-nazy. Za tamizay mbola nahita page-nany za mizaha statut-nany, tsy zavako izy magnano statut lehilahy na Madagasikara agny han. Donc anareo zegny tsisy vergogne, anareo mandeha mi-inventer histoire juste pour que nareo misaraka, mandeha mangala olo tianareo. Non, c'est pas comme ça la vie. Maro olo mandalo amy situation zegny, maro olo accusé à tort aty ivelany amy raha karaha zegny. Fôtony misy karaha io asa hoe olo iaranareo igny ah za fa tsy doko ndraiky anao e, ya fa nahazo papier anao boka anao zao anao andeha. Misy anareo tsy mazaka misaraka ndraikindraiky ne boka amy lafotinareo ne aviandreo mandeha io koa. Niany zany volagna zegny aminareo, anareo niany boka maregny raha mety amparary fonareo, fa pourtant c'est la vérité. Ndraikindraiky avian'olo iaranareo mandeha kofa mahazo papier ndreo, anareo boka magnavitra igny agny, anareo nagnavitra reo navy eto an. Maro haiko zay niaraka navy lôso koa, niaraka navy lôso koa, mahazo 10 taogno lôso, mahazo 10 taogno lôso. Ino antony mampandeha ro matinititihy matin, midi, le soir, minuit, 1 heure du matin, 2 heures du matin, 5 heures du matin, mianasegna tsy ampidirigna an-tragno, tsy mandry amy lalabe e. Zagnahary io misy ry havako aby. On ne vit qu'une fois, On ne vit qu'une fois. Maro nareo magnano zio fa maro folo tsy masaky mivolagna zao amy réseaux sociaux ty. Tihitihy io tsy vitandreo abakeo atao bony olo nalainao boaka agny vadinao ke izy navy eto ndraiky nanjary izy mandoky, izy mamafa tragno, izy mandeha magnano bazary, izy mandeha miasa, anao mipetraka fogna ambony canapé mizaha novelas. Tsy raha karaha zegny na anao nangala. Mankasitraka le olo mankasitraka vadinao satria anao nangala vadinao nandeha ty, mais au point nareo andeha hagnano vadinareo karaha esclave-nareo, ça je suis pas d'accord. Ça je suis pas de votre côté, je suis pas de votre côté. Izy io boka lera lehilahy magnano zo aty, magnano toetro amy viavy igny fô ahitagna défaut, fa lera viavy magnano azy io tsy ahitagna défaut, parce que nareo matetika sitrikinareo tsy ambaranareo amy réseaux sociaux ty, manjary anareo fo zay victime. C'est normal andra raiky vadinareo fa ana za mahazo papier 10 taognanaka za miala fa ty tsy raha intsony e. C'est normal izy ny mantrenitraiky mandeha miasa karaha majiaby avy boaka agny amy poche-nareo, karaha nareo igny naheviko ny tapitaniana andeha miasa tary. Ça va pas dans vos têtes ary anareo mbola tsy voany fo aminano an. Anareo ndraiky na mahita za bivava bivava ty, za koa doko magnano karaha anareo zao nagnafitra olo baka Madagasikara mandeha ty, za jamais masaky magnano toetrinareo io. C'est moi qui vous le dis ça, jamais za masaky magnano toetrinareo io, mandeha masaky mikaiky polisy mamorogno, mandeha mandroaka miala ato zo ty. Za tsy mila mibognosa ainareo tsara beky fa olo nalainareo tsy hainy tanimboany, fa mba karakory nareo andeha ndroaka olo nefa izy voavy eto tsy hainy tanimboany an. Après amindray izy koa olo igny rosinareo loso anareo amindray magnano mandeha vola fanjakana fa abandon de foyer. Abandon de foyer de quoi? C'est qui même qui a sorti qui? Est-ce que vous savez le sens de abandon de foyer? Abandon de foyer zegny, izy koa lehilahy tompony miala tragno, izy nandeha, oui, je suis d'accord. Fa maro aminareo mandroaka parce que c'est vous, hein, parce que anareo ny nangala, anareo ny nagnafitra. Donc vous jetez les enfants des gens comme ça, comme si c'était des chiens. Lera songo, lera reo ndraiky misongo anareo agnaby fandrena, anareo mangala partie de plaisir anareo jusqu'à anareo micrier jusqu'à tsy haiko aia, adignanareo raha jiaby igny. Aujourd'hui, je suis pas votre camarade aujourd'hui, hein. De là à là zay tsy faly fait commentaire et puis je vais vous charger. Est-ce que vous me connaissez même? On va se charger ici. Changer ce mentalité, les amis. Olo koa fa tsy fagnaraka zegny, raha jiaby io mety alaminy. Koa fa tsy fagnaraka, olo afaka hoe: "Ah, atsika ty tsy fagnaraka, atsika isaraka, fa za misy olo hitako", tsy problème zegny. Fa de là nareo mavita tsisy pitié mandeha mandroaka ainareo, fa olo igny tsy hainy tanimboany, tsisy taratasy, tsisy la famille, hein. Anareo mitoa fa za nagnavy izy aty, taratasy io tsisy dikany, ry havako, tsisy dikany taratasy io. Anao zao koa maty tsy taratasy io, landra jianezinao andeha amy cimetière ry magnovoa anareo aminany io, fa c'est pas bien. Et puis une femme qui se comporte comme ça, moi-même je sais pas vous, est-ce que vous êtes vraiment femme qu'on doit respecter? Izy koa mba lehilahy igny hoe naditry, hoe magnaratsy manjary marigny ya, za d'accord amy comportement hoe anao mangataka, izy mandeha. Fa le anareo magnano fitorognana, raha tiako volagny zay hoe maro aminareo magnano fitorognana hoe za nagnafitra anao, za nitondra anao aty, anao mandokisa za kajo fafa tragno ataova zegny, hoe ke le anao tsy nanambady tao mazovy nagnadio tragnonao, azovy nandokinao an. Zegny aviany za mivolagna, maro olombelogno ameny Zagnahary chance loso aty ivelany, namiena Zagnahary chance mba nisy taratasy hely avitany miaigna aty ivelany. Maro tsy mahay mitondra sensiny zo, maro tsy mahay mitondra sensiny zo, maro mitondra zo karaha hoe arme zegny, arme andeha atakegna olo, karaha hoe c'est karaha zegny olo andeha ataonareo vady zegny amberinareo fa c'est vos ennemis. Et pourtant anao ny choisir: "Ah, anao alaiko e, ah, anao ataoko vady e, ah, anao ataoko karaha ty e." Et pourtant lera olo igny avy eo, anareo ndraiky magnano comportement hafa. Mivolagna za zao ataonareo fa non, mahay anao tsy mahay, sisy anareo mihitsy ny mangala ny sary verje, fa za mahay karaha ataonareo mahay micontact za, ataony lehilahy aby koa mahay micontact za. Ah, navy nisy araiky boka ta La Réunion tao ao, Zagnahary, jusqu'à mikaiky zany na Madagasikara tsy mboa niviavy ty tamin'ny fotoagnan'izay, fa lehilahy ty nilefa Paris agny zay boka problème. Anareo amindray mandeha avao fa ia izy nilefa niaraka nazy taratasinany, izy nilefa ambara boka nino nampilefa izy. Maro ndraiky asa hoe: "Ah, nilefa izy", fa tôfoko femme de ménage, mandeha miasa, mandoky, mikarakara tsaiky anao igny an-tragno anao magnano madame Perez, madame comment dire, je sais même plus le nom là, madame Fontenay, hein, karaha anao igny zegny la reine d'Angleterre. Anao io, anao tsisy raha tianao atao parce que taratasinao nahavy olo igny, donc tu fais ce que tu veux. Nani raha koragnanareo, nani raha koragnanareo, jamais moi là je vais faire ça à quelqu'un, jamais na jamais, parce que je reste humain. Raha karaha zay tsy tiako atao aminaka, tsy sakiko atao amin'olo. Natono andeha nangala olo baka Madagasikara nampidirinao amy tragnonao. Il y a plusieurs façons mivolagna amin'olo: "Ah, anao mandiana", fa tsy entina. Navy nisy vidéo n'olo tany Afrique tagny, hein, tandafy teto, olo joby, olo baka an'Afrique nagnara azy, nalainy entana, natsipiny, natsipiny, natsipiny antany. C'est triste, c'est vraiment triste. Abako anareo koa fa nipetraka aty ivelany, ry avako aby, tandrema amy raha ataonareo. Midriky amy vidéo ny publieko igny za io, ho an'izay mbola tsy mahita, tandrema anareo amy raha ataonareo parce que chaque acte. A ses conséquences. Lera raha ataonao misy conséquence. Izy koa nareo zao agnatin'ny tokantragno agny, misy problème anao mivadiagnanao na anao lehilahy, afaka magnantogno assistance sociale raha koa fa tsy digninao magnantogna, fa kaza miambina anao andeha ampidirigna andavaka anao amindray anao tsisy preuve fa anao fa navy nandeha nagnantogna assistance sociale. Magnantogna, mivolagna anareo lehilahy, volaniko zegny, mba magnantogna fanjakana, aza matahotra na zay viavy hoe oh, protégé par io maverijery irô io ndraikindraiky. Ho an'izay magnano izy, atsika viavy ty maro maverijery atsika hoe atsika protégé zegny amy lalàgna indesinareo zo mandeha magnano manipulation, mandeha hoe magnambanimbany olo ataonareo vady. Non, arrêtez moi ça. Anareo lehilahy ny afaka magnantogno fanjakana koa e, anareo afaka magnano assistance sociale zay, tsy raha hoe que c'est que pour les femmes, non. Koa fa tsy zakanao raha ataony vadinao anao mandeha amy fanjakana e, ah, za ty lafariny viavy baka Madagasikara sa baka en Afrique za ty e, fa raha ataony tsy zakako, za ty ao mara mahazo za ao ny popopopogna ya ao popopopogna mara reniko aty ao sanany mandoaliky isaka andeha renouvellement carte de séjour mandoaliky ino raha karaha zegny io. Anareo ve misy saigna anareo magnano raha karaha zegny? Anareo viavy, volaniko zegny, ho an'izay magnano izy, misy saigny ve anareo? Normal ve raha ataonareo? Izy ka andeha renouvellement carte de séjour, haindreo fa besoin ny ilaigna le signature ny madamo ny nagnafitra, mila mandoaliky zegny isanany araiky zegny vogna aminakahy za mandoaliky izy ka andeha renouvellement, mandoaliky ndraiky magnamia cadeau valeur maventy, toujours mila mividy bijou en or. Nagnino ma tsy nividigna feky papier ty? Au moins nividigna aminareo feky karaha igny, mba efa nividy olo igny karaha raha trosa za. Anareo zegny mangala olo karaha hoe olo nalanareo ataonareo fa crédit mila ifegna, karaha trosa nalaigna la banque e. Olo alainareo io matetika ataonareo zegny karaha hoe trosa nalainareo la banque agny, miaraka avy eo izy raha jiaby mila ampody. Tsy karaha zegny fiainana, les amis. Za mivolagna zay tsy farany misy jery fa toetra ataonareo za tsy mahasaky magnano izy, na olo alain-tegna zao, na olo nanjary na olo tsy nanjary. Za sarotro aminakahy andeha androaka olo igny andeha amy lalabe agny olo nintsy tsy nintsy antany ao i tsy olo baka eto amberinareo mora mampipetraka aty ivelany anao koa tsisy la famille mampitapy koa ny zo ndraikindraiky e, marary anao tsisy avy anao mampitapy anao eto seul anao, c'est pas facile. Raha jiaby io tsy dinianareo e, mba aza magnano fitiavan-tegna karaha io ry avako aby. Atsika koa ny tafidriky teto hoe par chance zegny, hoe mba hoe tafidriky, hoe mba namiazanary chance, tsy nankasarotro nidirana teto, hoe anao koa nagnampidriky olo eto sa olo igny nidriky eto tsisy taratasy, anao nahita izy nalainao agnatin'ny tragnonao, ka za atao abus de pouvoir anareo boka taratasy la régularisation anareo, donc indesinareo magnano abus de pouvoir amin'olo tsisy papier, na olo entre famille magnano zo eto, tsy olo amy vadiagna fo, na olo entre famille na olo entre ami. Misy namagna araiky misy papier, le namagna araiky igny tafidriky eto tsisy papier. Exemple hafa koa zegny: ah, anao tsisy problème, anao afaka midoka aminaka ao, anao tsisy problème, anao afaka midoka aminaka ao, le navitany situation anao mandeha oh, izy magnano boto mandoky e, karakaraha zanakandreo fa tsy alefandreo crèche, moins facture oh, ireo igny mandeha miasa, olo igny mipetraka ao mikarakara raha jiaby, tsy mipetraka na l'état fo andeha zavan'ny vadiagna andalabe agny, tsisy fôtony engagen'olo nanga na nivolagna fa anao afaka mipetraka aminaka ato. Situation zay maro koa mandalo Mayotte agny magnano toetry karaha zay. Anareo Mayotte ao mbola kopoeky trambo koa nareo, fa maromaro nareo tia magnaraka za magnano toetry tsy manjary, fa regniregniko toetrinareo io. Anareo magnaraka, anareo mihevitra za tsy information avy aminakahy, toujours information fiable. Maro nareo Mayotte magnano toetry io koa maro, nefa atsika samby gasy. Anareo ne gasy e, anareo tsy azoko aminareo zao zegny avy reo maory aby io ndraikindraiky tsy magnisy fôtogno anareo. Fôtony nagnino anareo hitanareo samby gasy mifamono ao, tsy fankatia ao, akory mataondreo andeha agnadry anareo a? Karakory ataondreo andeha agnajanareo nefa hitandreo anareo entre anareo fo mifamono, entre compatriote gasy? Vendrampory raha ataonareo io, tegna vendrampory, fa magnovoa anareo fa tsy mety mampangaroara raha karaha io. Vraiment mampa nantegna megnatry. Araiky ary mandeha mandroboka araiky ty, araiky ary mikaiky lapafo amin'araiky ry araiky. Information jiaby ho avy aminakaty. Ivolagna anareo zao fa zay tsy marigny. Anao zao na avy anao fa nahazo taratasinao. Ianareo tsara be sa fahazoagna papier à Mayotte ao tsy mora. Anao koa niany nahazo anao soit 2 ans anao vavanao fodia fiaignananao ataova. Le namanao tsendriky misy taratasy igny tsy idiranao laligny. Lava tianao tsy mangery hiasa aloha. Mazava donc zegny e. Fôtony raha ataonareo commence mampasosomporo. Fa ela koa tsy volagnako terme zay fa franchement, il faut dire les choses. Arrêtez vos comportements là. Akory mataony tanimboanareo magnaja anareo nefa hitandreo fa atsika entre atsika gasy ennemi, tsy fankatia. Moi nareo mbo voa moi nareo entre reo fo tsy fagnaja ke akory mataony andeha agnaja reo. Mila mba mila misodetsika gasy ty aty ivelany fa tokony magname autre exemple. Fa tsy zegny fa exemple amiatsika toujours kisasy, sabotage, tsy fankatia, hein? Oh, araiky ry anao niany anao nahazo un an anao io, anao mandeha mikaiky lapafy. Araiky ry tsisy taratasy. Ndraikindraiky boaka amy lehilahy aragna fo a Mayotte ao. Ya, niany ty anao nisy taratasy, misy vadinao iarahanao a Mayotte ao na sahiragna amin'ny viavy avy baka za io. Avy za io, ampidiram-po an-tsofigny tsara. Après mavia koa mamaly za ty. On va charger ici. Chacun n'a qu'à charger son arme. Et puis on va disputer ici jusqu'à. On va disputer. Matetiky koa raha regniko ataonareo Mayotte ao. Anareo fa misy taratasy mahazo un an, 2 ans. Fa anareo zegny manambady. Problème amindray zegny vadinareo igny sahiragna amy tsaiky viavy gasy ary fa natao zegny le araiky an-tany ry zegny mbola tsisy taratasy. Raha io amindray regninareo. Fôtony alainareo renseignement. Ah, mbola tsisy taratasy koa zo e. Zo mbola ampitadiavagna taratasy zao sy zao. Nonina anao boaka amy jalousie, hitanao fa vadinao serigna amina raiky tsisy taratasy, losa anao mikaiky lapafy. Kotrokotrokotroko, misy olo zay ah tsisy taratasy. Ino igny? Beka ampodindreo raiky igny, plany vadinao igny maty. Eh ma chérie. Ma chérie, oh ma chérie. Il y a quoi dans vos cerveaux même? Il y a quoi? À cause de Bangala là. Hein? Boaka amy Bangala nareo ndeha androboka avenir ny namanareo à Mayotte. Anao ara anareo mandeha mikaiky lapafo amy namanareo fôtony misy namanareo ry se vadinareo se na vadinareo fa tsy vadinareo za raiky. Anareo Mayotte ao ndraiky misy edy vadinareo ninareo za raiky edy va? Firy mikaiky za ty volagna mayala e zay ty ato lehilahy raiky vadin'olo telo. Ha? Eo amindreo mifamono, mifagnasasa, mifagnakolakolatra jusqu'à avy amy réseaux sociaux, Facebook ao. Ka nino avelonareo mahita vadinareo niany sahiragna amina raiky ary e andeha ampody ala andeha ampody agny ka egna lapafy. Chacun n'a qu'à manger son dessert et puis on va avancer. Anareo tegna hita koa anareo Mayotte ao tsisy solidarité. Koa boka anareo Mayotte ao, y a pas solidarité. Et puis zay aty ivelany, aty en Europe koa tsisy solidarité. Peu importe, solidarité tsisy. Solidarité hitako amintsika gasy amin'ny fotoagna nino izy misy agnatin'ny ambiance, agnatin'ny baly, agnatin'ny raha maresaka andeha agnatsiatsiafagna egny vody jiaby ary igny atsika misy solidarité. Maro nareo magnano raha zegny. Magnovoary avako aby, franchement, changer ça. Maro koragna regniko aty ah mayala mijaly za ty ato ah. Tsy haiko ataoko e. Akory ataoko ma chérie? Han? Za koa ny tsy asitriko anareo koa za ndraikindraiky malahelo za amy situation anareo ny anareo Mayotte. Ny atao nareo mitaraigna aminakahy dikan'izay nareo. Hein? Voilà. Dikan'izegny anareo mety hoe fa tsy tantinareo raha iaretanareo. Anao igny ary miaraka amin'olo. Izy koa fa misy vadiny agny. Fa misy vady mahorezinana agnatin'ny tragnonany ary anao igny ataony deuxième vady lôsy koa izy mangala raiky koa ry ambeliny io. Boka raha io boka raha tegnany tsy mampad'accord za amindrô lehilahy mahore ty a Mayotte ao. Maro amindrô zegny anareo ataondrô vady a ambelandreo amy tragno araiky, ifegna jiro, ifegna motro, atao course vitan'igny, engagement tsisy. Maro amindray priskendreo mitsaka sambo mandeha jusqu'à Mayotte. Zay koa raha natetiny ambarako anareo teto e. Ireo koa marigny tsisy vady anareo, tsy andeha priskendreo andeha hitsaka sambo zegny andeha hidrika Mayotte ary. Fa lehilahy koa a Mayotte fa nivolagna aminao anao mavia par bateau, volagna fa izy fa misy engagement anany agny izy, fa misy fa anao fo tiany eo fo ankila eo. Matetiky koa vadindreo an-tragno ao mahorezindreo aby mandeha magnasasa anareo ary. Firy anareo volagna ze zany any nasasainy vadiny ramoseko io tsy raha ramosenao, ma chérie. C'est pas ton mari, tu es juste sa maîtresse. Atsika mivolagna la vérité, la vérité blesse, mais c'est la vérité. Vadiny izy an-tragno ao araiky mandeha midriky antratra aminareo mahorezina anao io, ireo vadiny an-tragno anareo amindray dirandreo popopondreo. Misy araiky navy baka ia vadiny idriky jusque amy tany nagnifany tragnonaka aty zany, popo mila popony taty jusque tragno andeha pitranareo, fa haindreo anareo amindray sagnatria vonendreo agny anareo mbala tsisy tegna solidarité fo amy raha karaha zegny. Anareo mahita namanareo boka amy lehilahy fo e, izy sahiragna lehilahinaka aminany io, fa haiko zo tsisy taratasy zo, andeha podiko agny kaheko lapafy leranao tsisy taratasy to tsisy olo nikaiky anao lapafy tary. Ampodiana saigny ho an'izay magnano zegny, ampodiana saigninareo, fôtony anareo nidrika Mayotte ao, anareo vahiny, anareo tsy tompony Mayotte io, azafady. Dikan'zegny anareo magnano toetra io nidrika Mayotte ao, anareo tsy tompony Mayotte. Donc namanareo avy boaka agny nidry koa tsisy taratasy ambilanareo tranquille. Anareo koa niany fa nahazo taogno araiky, nareo mbola taogno araiky tsy hainiky firy taogno anareo fa magnano gnegnegnegnegne mikaiky lapafy magnano zegny hoe mbe anareo zay aty ma tsy mahazo information hein. Indesinareo izy io mandeha magnambanimbany namagna io, raha tsy tiako aminazy io ne le fagnambanimbanianareo olo. Anareo dôko mety maregny raha momba za, fa koa andeha agnambanimbany olo zao ty ke za akaiky ta polisy aminao, za hagnano karaha ty aminao, non, da tsy azonareo amin'io, parce que tsy hainao amina mare tsy olo mbola nikahianao polisy io ho tavandrainao. Fiainana ty raha fandalovagna fo, ary fiainana ty farany malamitra, donia ty malamitra. Atsika gasy mba tsara amy solidaire, raha zegny tsisy amitsika ane lera amin'ny ambiance ô babe. Zegny ahitanao fa ambiance ny hypocrisie. Ke raha tiako aviagna koa, les amis, dinia raha ataonareo aty ivelany, tsy be raha mampigadra aty ivelany. Koa fa nandeha niaraka amin'olo hoe ke ny filifilmegna volaiza nareo acceptegna filifilmegna nareo misongo amina mare zegny andeha publiendreo ry anao koa andafy, ça va, anao afaka mitory, mais anao koa tsy andafy eto, lalagna hafa koa zegny, samby tany baka amy lalagna anany. Andafy ty tsisy kolikoly zegny. Tanareo situation ny lehilahy igny, heureusement izy nody amy pelantagnan'olobeny ireo navita nandefa izy, fôtony vola tsy problème tamindreo, izy nody tsomantsara. Koa tsy zegny izy koa ny dokta izy nagnano 13 ans de prison. Ke tsy raha jiaby zay mety ataony tany ivelany ty, maro lalàgna eto, il faut respecter. Antegna ty eto vahiny, on n'est pas, atsika ty tsy teraka tany Europe ty, atsika navy teto mis'intègre, nipetraka, niteraka taranaka antegna eto hein? Taranaka antegna eto, fiainana antegna eto, mais il y a des choses on fait pas. Déjà anao koa mbola tsisy taratasy aty ivelany hein, mitandrema be anao. Abako misy conseil, tegna conseil raiky tiako amiagna anareo mikasiky le silence. Le silence, c'est une arme très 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 efficace. Avec expérience de la vie nahaizako raha zay fa le silence, c'est une arme très très.